Anatin'ny fankalazana ny fisokafan'ny Label Etoile amin'ny fomba ofisialy, Garage Rock Café sy ny Label Etoile manolotra ho anao reto zay reo en live. Reto zay reo. Reto zay reo. Kintana manga, reo manangasa. Reto zay reo. Reto zay reo. Ao amin'ny Garage Rock Café, ny sabotsy 5 jolay manomboka amin'ny 2 ora tolakandro. Au programme, open mic natokana ho an'ireo rehetra izay mana-talenta. Aboay talentanao. Hitondra good vibe lavitry ny politika, maneho firaisankina, tsy mila manipulation. Showcase iarahana maso fahatelo. Flex le miaramila ndrabialo manafika, tsy miala sasatra metary. Ataky anaty penatasy taranetra maiky no anehoana maky vaky. Mpanjaka be ny tany. Iny hoe ifanarana menala ny tanjona teny hoe iarota. RG Zalayon. Ny tsara zaza tsara teza mametraka toky amidimbisy fara fianaragna tsy vitany magnefa écolage. Firaya. Manembona nyanya e, manembona nyanya, salatsa tomany gasikara zay e. Okony UTM. Ambava fotsy no ety tanindrazana, mody saro-piaro nefa le razana nafony ainy no taina faty ny tany namonono aina lotohina namitehana ezahana vonoana fomba tedavina amin'ny maratsy azy. Balam. Fa tsy misy malala ny apitso sika rehetra tsy haiko aloha fa tsisy ny malala ny apitso tsika rehetra. Tsika rehetra. Ny mpiangaly. Manakoreya, manakore, manakoreya, fa manakore, manakoreya. Piko missionnaire. Pody asondamosina. Mental motra lotsa-pody asondamosina. Nofinofy fanetriny finiavany tsotra mifakahiatrezana ary fikirizana. Mental motra lotsa-pody asondamosina. Ary FTK. Na teo amin'ny fianakams na teo amin'ny fiarahamonina, fahabangana tanteraka ao anain'ny lozana tena tositosika sy natsotsintsinina teto anivon'ny mpiara-belona hatramin'izao izy tsy mety mihinana sara toerana tokoa maty tsy mivelona. Animation miaraka amin'ny DJ Kiosi. Samy manana ny mampiavaka reto zay reo. Vidim-pidirana 6000 ariary. Mampiara-be reto zay reo. Kolontsaina ray any namany mpandresy reo ny ekipa tafa reto zay reo. La Belle Étoile ka mamana manatona. Tongava maro. Mozika nampitambatry, mozika nampihavane, La Belle Étoile.